Manakory aby tsika, finaritra aby Ranandria. 13 mai, comme par hasard, daty manan-tantara ho antsika Malagasy ity fahatelo ambin'ny folon'ny volana mey ity eo amin'ny atao hoe tolona ho an'ny firenena hatramin'izay ka hatramin'izao dia tsy nieritreritra hoe hanao fanamiana hoe 13 mai androany hanao vidéo fa ilay vidéo mihitsy no mifanojo ao anatin'ilay vanim-potoana. Ny lohahevitra izay horesahantsika androany dia araka ny efa novoizina tao nandritry ny carte sur table dia manomboka izao izahay ato amin'ny fanorenana miabo dia orienté any amin'ny resaka fifidianana. Izany hoe io izany izao no tsy ho variana any amin'ny zavatra hafa tsika, tsy mi-s'éparpiller hozy ny vazaha fa aleo tena aleo tena inona re ny ilazako azy e? Aleo tena mazava ny ny resaka ka tsy hiodikodina. Mazava izao fa ihazakazahana izay tsy izy ny fanomanana, tsy fanomanana akory fa andeha hanao élection izay hitako hoe prématuré ary tsy mbola izany aloha no mahamaika. Satria nahoana miteny aho hoe prématuré ary tsy izany ny mahamaika ary ho hazavaiko eto ny antony mahatonga miteny an'izany. Alohan'ny hanao an'ity fandaharana ity aho dia nahita ny fanambaran'ny Conférence des Évêques de Madagascar. Mamelà ahy nareo hilaza andinindininy vitsivitsy izay mifandraika amin'ity lohevitra izay horesahako androany ity ka mahatonga ahy miteny hoe mbola misy ny priorité des priorités Misy ny ilain'ny firenena aloha zay vao miroso amin'izany fifidianana izany raha ho atao ilay fifidianana. Tsindriako tsara izay. Araka ny teniko teo hoe ny fifidianana dia tsy baguette magique, solution magique mampivaha ny olan'ny krizy ao Madagasikara. Tsy teniko izany fa efa tenin'ingahy Didier Ratsiraka tamin'ny vanim-potoana tamin'ireny krizy taloha ireny. Satria hitany fa hoe tereko masaka ohatran'ny voalobo-jaza ilay fifidianana mba hahafahana manome légitimité an'ilay transition tamin'izany fotoana izany. Satria n'inon'inona izay lazaintsika dia ao anatiny tsika. Ary ity fitondrana ity dia manana ataontsika hoe quête de légitimité Na dia miezaka mafy ara ny mpanohana ny fitondrana miteny hoe ah jereo fa nasaina any amin'ny Union Africaine dikan'izany zany efa ankatoavina, non, régime de fait io no misy, tsy adala ny mpamatsy vola, tsy adala ny partenaire international hoe io aloha zany no misy dia tonga amin'ilay fiteny hoe io no régime par défaut io no misy eo dia efina amin'io ary ny intérêt an'zareo koa tsy maintsy arovana fa tsy hoe nohon'ny bogosité an'le mpitondra na nohon'le crédibilité an'le mpitondra na nohon'ny fahaizan'le mpitondra no mahatonga an'le mpitondra ho asaina amin'ireny fivoriana ireny fa misy continuité amin'ny intérêt an'zareo ihany koa ka eo aloha no misy eo. Donc tu joues avec zay ny fahaizana poli am resaka diplomatie zay fa aza veriverena zay hoe rehefa rehefa nasaina nakany amin'ny union africaine dia midika fa valable eo anatrehan zareo ny politique nationale zay hoentin'ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Ka tsy za no hiteny eto fa ho raisiko ny tenin'ny conférence des évêques de Madagascar ahitantsika ny constat ny zava-misy amin'izao fotoana izao hoe moa ve efa propice ho amin'izany fifidianana izany tsika raha jerena ny zava-misy. Tsy hanao conclusion subjective aho amin'ny maha opposition ahy fa hanao tari-dresaka miainga avy amin'ny constat izay ataon'ny olona ivelan'ny resaka mpisehatra ara-politika, dia ry zareo ray aman-dreny ara-panahy ao amin'ny Conférence des Évêques de Madagascar, vao nivoaka tandroany izy io raha tsy diso aho satria vao tandroany aho no nahita azy. Ka be dia be ny fehin-kevitra navoakan'ny Conférence des Évêques fa misy ampahany ireto izay nanintona ahy manokana mifandraika amin'ny zavatra ho resahantsika. Voalohany, Miharihary, hoy ny Conférence des Évêques de Madagascar, ny ady seza amin'izao fotoana izao sy ny kiantrano an-trano. Jereo fotsiny ny nomination an, fa misy resaka fa autour ny fianakavian'ny mpitondra no mahatonga ny resaka, misy resaka hatrany Ambovombe Androy any, misy resaka fanendrena tsy haiko izy izay chef Cisco sa Dren dia misy resaka nandeha teto amin'ny Facebook, ny aty amin'ny renivohitra, partout, izany hoe kitrano an-trano sy resaka nepotisme zany, ady seza. Faharoa, tenin'ny Conférence des Évêques fa tsy Ramanatombotsoa Jean Luc dia ny fanindraindrana be loatra ny mpitondra. Inona le fanindraindrana be loatra ny mpitondra? Zany hoe tsy manao propagande d'idée fa manao propagande na olona. Zany hoe hoe terena zany le olona ho tia azy ka raha vao tsy tia azy dia tsy tia fandrosoana, tsy tia ny refondation. Ny zavatra voizina zany refondation égale Mickaël, non je suis désolé, refondation égale texte de loi, refondation égale structure, refondation égale politique nationale, refondation égale état de droit fa tsy olona ny atao hoe refondation. Dia ho anareo mpisehatra ara-politika mpanohana ny fitondrana, aza manabado vahoaka miteny hoe zay dia mpiaraka amin'ny fanavaozana. Fa iza moa ny aminareo ny olona tsy tia fanavaozana? Zay dia samy tia fanavaozana. Fa moa ve mi-incarner an'ilay fanavaozana ireo olona ireo? Sa ça reste à discuter? Zay zany an, aleo apetraka amin'ny pendule tsara ny zavatra fa aoka tsika tsy tsy hifanambaka ary za zay miteny zao dia olona mpanao heviteny donc tsy amidinareo amin'ny kilalaona teny fa fanavaozana, tout le monde ao anatin'ny fanavaozana fa tsy midika hoe makato na makasitraka ny régime. Avahana tsara zany, misy telo ora zany, hafa ny mpankafy ny mpitondra, hafa ny mpankafy ny régime ary hafa ny mpankafy an'le politique générale amin'ny resaka refondation. Misy camp anaky telo zany tsika fa tsy camp anaky roa ary ny problème tadiavinareo atao binaire le izy hoe rehefa tsy miaraka aminay de fahavalonay. Zany toe-tsaina zany koa mila havaozina fa trois camps tsika. Ao zany camp ny mpomba ny mpitondra, zany hoe ze la ataon'ny mpitondra de toujours joli joli satria izy izy an mahafinary mahafatifaty be, izy mpiandry, izy zao de tonga de hoe je bois je signe un chèque en blanc, tsy mety aminay aloha zay e! Any misy ny sasany ah tokony mba hanana solidarité fa nareo anie samy mpiandry nareo samy loterana nareo, non, miala tsiny an, tsy miditra amzany mihitsy an! Ny camp faharoa de ao le olona tia an'ilay régime, vao maiky pire. Za zany raha mpisafidianareo de aleoko aza ho mpomba an'ilay olona toy izay le régime satria le régime mihitsy no tena tsy manjary. Avahako tsara le mpitondra sy le régime, le régime mihitsy tsy manjary satria jereo daholo ireo forongony ireo, jereo daholo ireo fanaovana reto fanaon'ireto olona miaraka aminazy ireto ny abus de pouvoir sy ny sisa ataony. Donc le régime amiko vao maika pire noho ilay mpitondra. Ary fahatelo, izay pour ny fanavaozana dia izay ao anatin'izany ilay hoe avaozina tokoa. Izay anie no tadiavina eto e. Za zany tena tesahako, tena ho tadidio ity teniko ity androany. Tadidio, tazomy amin'ny teniko aho, moi je suis pas comme les autres hoe androany A dia rahampitso ba. Fa ny ahy rehefa A dia A, rehefa ba dia ba. Androany 13 mai 2026, raha rahampitso na androany, Mickaël Randrianirina, miroso amin'ilay tena fanavaozana takian'ireo tanora sy ny vahoaka rehetra rehetra, izany hoe rupture totale amin'ny teo aloha, fanavaozana tanteraka ny Assemblée nationale isofoanana, ireo ny structure rehetra rehetra ireo mbola ho arosona eto, ka ireto rehetra ireo ho ataony dia Teneniko eto hoe hiandany aminy aho. Za tsy hiandany amin'ny régime fa hiandany aminy satria ilay hevitray amin'izay fotoana izay misy mitondra. Zay anie ilay izy e. Zay za zay ny fianaovana politika zay mila ianarana. Fa ity tsy resaka halako bika tsy tiako tarehy na koa hoe rehefa tsy miaraka aminay dia fahavalonay. Non. Misy tenin'i Jesosy zay miala tsiny raha indramiko hoe rehefa tsy manohitra antsika dia tsy rehefa tsy manohitra antsika hoy Jesosy dia tsy fahavalontsika na Jesosy ve tsy manohitra antsika eto a nisy fotoana ny mpianatr'i Jesosy hoe ahoana ireo mpianatr'i Jaona ireo fa toa manao batisa koa dia hoy Jesosy hoe rehefa tsy contre ny zavatra izay ampianariko dia namana izy na dia tsy mpiara-dia ary mba ianaro izany fomba fiasa izany Averiko indray, nisy en parallèle teo amin'i Jesosy, ohatran'ny hoe nisy nifaninana izany tamin'ny groupe-n'ny mpianatr'i Jesosy, dia ny groupe-n'ny mpianatr'i Jaona mpanao batisa. Ireo tsy nety niaraka tamin'i Jesosy sy ny mpianany 12 lahy, fa ireo nefany nitory ny filazantsara ihany koa. Dia somary sorisorena ilay ilay cercle manodidina an'i Jesosy hoe ohatran'ny mitady hifaninana amintsika ilay mpianatr'i Jaona fa ahoana ireo? Tady 19 io mpisolelaka. Miteny aminareo aho, miteny aminao monsieur le PRRM fa zany le mpisolelaka aminao reo. Dia omen'i Jesosy ny valin-kafatra hozy Jesosy hoe rehefa tsy manohitra antsika dia tsy fahavalontsika. Inona le tsy manohitra antsika? Tsy manohitra an'le foto-kevitra fa tsy hoe tsy manohitra an'le olona. Nanareo mantsy le olona no problematique fa tsy le foto-kevitra. Dia tapina ny domy, nangina ny mpianatr'i Jesosy hoe kay bedy ry zalahy zany. Zay, izay zavatra izay mila ianarana zay fa tsy mandeha botôly fotsiny hoe dia efa mampitandrina anareo zay fa raha ohatra ka manohatra anay nareo dia hahita anay nareo. Zany vavan'ny bandeau rouge. Zany ve moa rangahy ny fomba fitondrana amin'ny raharaham-pirenena? Point fahatelo zay nataon'ny conférence des évêques dia hoe Ankoatra ny fanindraindrana be loatra fahatany sy ny fampanginana fampanginana ireo tsy mitovy hevitra. Bien sûr, nareo no tsy manakana ny olona hanao hanao tsy grevy akory aloha fa haneho hevitra eny amin'ny 13 mai fa saingy nareo mitsipona an'ilay ankizy hoe iza no tena lohany ary vao naheno vao haingana ohatra nisy tête-n'ankizy Gen Z nosamborina indray. Izany hoe eo imason'ny opinion publique nareo izany an, manitra be. Fa any ambadika nareo a manao fomba fiadin'ny gestapo, zany hoe tsiponinareo tsirairay le olona dia mody anaovana perquisition vinanina zany hamoronana dossier, mody asiana hoe ah tratra nanao maloto tary nefa tsy le maloto fa tena fomba hika anjonoana an'le olona mba hamelezana azy satria hita nitondra nitondra nanao fanehoan-kevitra i Dany zao vao haingana kely nandefasana message taty aminay atao hazalambo izy mandray mandray message Dany hoe atao hazalambo le zalahy. Zany hoe zay zany le izy hoe façade an de ohatrany hoe milamina fa any ambadiky ny rideau henjana be. Zay zany satria fetsy ry zareo efa vao na voaray lesona tamle teo aloha hoe tonga de hanahirana amin'ny opinion internationale surtout amzao manana quête de légitimité de aleo aloha ety ivelany an mampiseho hoe olona démocrate fa any ambadika de hoe aa araky ny lalàna araky ny fitsarana araky ny zao nefany an tsika mahalala tsara fa règlement de compte no atao. Tenin'ny conseil conférence des évêques fa tsy teniko izany. Point fahefatra ny fanendrena olona efa naloan'ny vahoaka. Mazava be angamba izany tenin'ny conférence des évêques izany, tsy asiako fana fanazavana intsony. Izany zava-misy ary eo ilay mampieritreritra fa maninona no mbola eo ireo, tadidinareo ilay carte sur table farany teo hoe forongoniza no ekipan'ny fitondrana amin'izao. Nareo mantsy niteny hoe forongony forongony ok fa forongon'iza no potable io zao vao haingana niara naka sary ingahy Anthelme sy i Nicolas ny TV plus de inona no namidiny tamintsika ha famelan-keloka de sahana hono aho mba te hanontany anao monsieur Anthelme Raparany tena tononiko ny anaranao miala tsiny ray aman-dreny Raha rahampitso zao misy olona hitsangana miaraka amin'i Lalatiana Rakotondrazafy hoe famelan-keloka, za sûr fa manompa anareo. Hoe tsia tsy mamela heloka an'iny tsika, iny zavatra olona ratsy zao zao zao. Fa rehefa iza dia asi- ampiasaina ny verset biblique mamela heloka tsika fa kristianina. Fa rehefa olo rehefa rehefa droit de l'homme amin'ny olona ampijaliana ampinanina ny maloto any am-ponja dia lazaina hoe mendrika sy rariny ho azy zany. Hazavao aminay le izy e. Inona rahoviana vao atao ny famelan-keloka dia rahoviana no tsisy famelan-keloka fa ampiharina aminy lalàna. Donc aza manao deux poids deux mesures sy manabadra olona fa tadidio tsara efa tamin'i Tinoka Roberto a dia ianao Siteny Andrianasoloniaiko nijoro hoe efa nifandamina zay amin'ny rahalahy amin'ny maha kristianina moa dia tsy maintsy mifamela heloka isika. Blablabla daholo tsika après an'iny. Rebelote indray zao i i Anthelme Raparany sy i Nicolas. Za tsy contre an'izany anie e! Fa raha zany no izy dia ampiaro amin'ny rehetra ary. Fa maninona no tsy sakinareo ingahy Nicolas ohatra? Ao raha. Fa maninona no tsy sakinareo Raholdina? Ao raha. Fa maninona tsy sakinareo i Tinoka Roberto? Ao raha. Fa maninona sakinareo retsy? Ao raha. Zay le izy. Dikan'izay zany an, mazava be ny tenin'ny conférence des évêques hoe eto ozy izy dia olona efa naloan'ny vahoaka mbola tendrena, zany hoe misy zany ny recyclage ny olona zay tsy hoe mety aminy fa tsy maintsy misy raison ao fa tsy mino an'izany famelan-keloka zany an. Firy ny vavan'i Ingahy Rolly Mercia raha teto nareo, mafy tamiko ny nampijaliana anah tany am-ponja pendant cinq ans et je le comprends parfaitement hoe tsy vitan'ny famelan-keloka io fa tsy maintsy arahana ny lalàna, dia maninona rehefa ny sasany dia mody hoe ah ka ny azy kosa afaka anazy azo azo leferina. Arrêtez. Manaraka an'izay an, izao koa ny tenin'ny Conférence des Évêques, ireo vahiny mampiahiahy, hendry be ny eveka tsy sahy niteny mahitsy fa ny ahy za hisolo vava an'zareo na dia tsy eveka ary aho. Iza moa ireto vahiny mampiahiahy? Iza ny vahiny mampiahiahy ao Madagasikara amin'izao? Hafa le hoe teratany hafa efa mipetraka fa vahiny mampiahiahy. Hainareo zany e? Dia iza le vahiny mampiahiahy? Hiverenantsika iny rehefa avy eo. Tsy hita taratra loatra, hozy izy ny Conférence des Évêques, ilay hoe ilay hay, tsy hita taratra loatra hozy ny Conférence des Évêques ny hoe fanjakana avy amin'ny vahoaka, ity no tena nanaitra ahy, sy ho an'ny vahoaka. Tsy hita taratra. Tsy hoe marefo na latsaka, tsy hita taratra. Ivereno ny tenin'ny Conférence des Évêques hoe fanjakana avy amin'ny vahoaka, important be zay an! Satria resaka élection tsika rehefa avy eo, sy fanjakana ho an'ny vahoaka. Point manaraka, Very ozy izy ilay nofinofy, mijanona ho nofinofy, azafady, mijanona ho nofinofy ozy izy ilay fanavaozana ny matimatesana teny Akanja. Mijanona ho nofinofy, izany hoe tsy misy izany, nefa nareo miteny hoe efa tena misy fiovana be amin'izao fotoana izao. Mijanona ho nofinofy ny fanavaozana ny matimatesana teny Akanja. Ary ny zavatra mba variana dia zao, matahotra daholo, nareo ve tsy mahita hoe matahotra daholo ny olona raha vao miteny hoe opposition? Fa mba jereo kely hoe tsy droit naturel ve amin'ny firenena anakiray misy ny ny hoe opposition? Hatramin'ny vina no crime ny opposition? Jereo zao, miala tsiny aminareo fikambanan'ny Tamabe aho vao teo niteny nareo, korapaka be daholo manao conférence hoe aa misy feo mandeha any hoe zay hono mpanohitra, zay tsy mpanohitra fa zay manohana fitondrana. Tsy mampaninona anah le nareo manohana fitondrana fa le paozinareo manao conférence haingana, haingaingana mila manao réaction, manao démenti haingana fa sao de mal vu satria opposition. Donc il y a un sentiment de peur, misy pensée unique zany ao Madagascar hoe zay sahy milaza azy ho opposition dia fantatrareo ny tohiny. De zany ve ny atmosphère misy ao Madagascar de nareo hanomana fifidianana? Zany ny atmosphère. Ka hiditra ao amin'ilay ilay tiako hotenenina amin'izay fa iny karazana fanokafam-bavony, constat nataon'ny eveka, aleo lazaiko eto izay fa tsy izaho no niteny azy, ary iombonako tanteraka, isaorako ny ray aman-dreny avy amin'ny conférence des évêques namoaka an'izay zavatra izay. Ka iverenako ny resaka fifidianana teo hoe, Azafady, mazava hoa fa ihazakazahana mihitsy ohatran'ny tsy naikena ny fifidianana amin'izao fotoana izao satria mitombo mafy be ny mitady légitimité. Midika izany fa ny ilay mission principale, za tsy milaza hoe nanendrena anareo, tsisy nanendry anareo teny amin'ny 13 mai fa nareo nanendry tena. Aleo hazava ny resaka. Ivereno ny vidéo fa mbola samy manana archive daholo tsika teny Analakely. Tsy nisy nanolotra ny fitondrana ho anareo fa ianareo no naka ny fitondrana. Hum. Dia problema zany io hoe ny sasany moa manao hoe no natolotry ny vahoaka anareo, vahoaka an'iza? Vahoaka an'i 13 mai ve? Mba ivereno kely nge le sary teny amin'ny 13 mai tamin'izay fotoana izay e! Hoe firy ny olona teny? Zany vahoaka zany Madagascar ray manontolo fa tsy ny teo amin'ny 13 mai. Tsy ny teny Antananarivo akory fa tsy teo amin'ny 13 mai. Oviana no nisy mandat populaire nanolorana anareo ny fitondrana? Mba lazao ahy oviana? Déclaration ny HCC no nisy. Tsika mahalala tsara fa ny HCC zany tsy crédible mihitsy. Zay tompon'ny kity no tompon'ny teny, zay tompon'ny sandry no tompon'ny teny. Aiza ny HCC sahy hiteny hoe aa tsy ekena ny fanendrena ny ny ingahy anona ho ho président? Tsy de de efa tsy efa mitady raharaha? Donc tsy misy fa dia donc ma na ry zareo conscient fa le régime dia se miorina eo ambonin'ny rien. Fa populisme. Zay angamba sisa ny hoe nostalgie, fahatsiarovana an'le le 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 zavatra le scenario nitranga sy ny sy ny fandosiran'i Rajoelina dia iny foana no lalaovina, iny foana no joevanao, forongony, forongony, forongony fa mi-se reposer amin'inona le régime? Dia hiteny ah misy texte, oui fa texte anao taon'iza? Na io HCC io mbola mahatonga ny Gen Z sy ny vahoaka mitaky ny fandravana ny institution rehetra rehetra. Dia dika izany fa ny mission principale izay nandrasana sy nantenaina taminareo dia ny hametraka ny refondation. Le refondation eto tsy resaka régime fa resaka fototra mihitsy. Ny préparatif retraretra ny amin'ny refondation tsy tantaratra. Fanoloana olona, fanoloana olona, fametrahana olona, ihany natao etsy, ihany ny tolona, jereo nge, zay mba nitolona ihany fa zay dia mitaky ny hitazomana ny anona ho SG, zay dia mitaky ny fanendrena ny anona ho, zany ny atao hoe refondation amizao. Samy manangana ekipa délégation kely daholo eh, comité de soutien. Zay zany rankizy a, mianara nareo, zany ny atao hoe refondation, manangana délégation de soutien populaire, tsy populaire akory fa groupuscule, de hoe zahay de mihazona ny anona ho ministre, zay de mihazona ny anona ho DG, zay de, zany ny atao hoe refondation. Bizarre comme refondation. Fa le zavatra tena nandrasanay le hoe Assemblée nationale tsy azo kasihana. N'inon'inona lazainao monsieur le PRRM, matahotra ny Siteny ianao. Ataoko mahitsy be ny teny. Matahotra ny Siteny ianao. Tsy sahinao mikitika ny Assemblée nationale. Nefa dia mazava tsara fa ao ny fototry ny loza rehetra rehetra. Miala tsiny aminareo solombavambahoaka, tsy azo nareo fa io io toerana io tsy lapan'ny démocratie ho amiko fa c'est un lieu de complot. Tout part de là. Io assemblée nationale io. Ny sasany omaly tao anatin'ny atao hoe loko loranjy dia tsy tahotra tsenatra dia manao fanambarana hoe zay tsy isan'ny mapar sy ny irmar intsony. Tsy tahotra tsenatra. Amin'ny fomba ahoana no ametrahantsika ny avenir politikan'ny firenena amin'ny olona mivadika toy izany ao anatin'ny indray mipi-maso? Dia mieritreritra ve ianao Andriamatoa PRRM fa ireo olona nivadika tamin'ny Andry Rajoelina manohana anao izao dia tsy hivadika aminao rehefa rahampitso? Vous avez votre régime sur eo ambonina fasika, sable mouvant. Hitanao ilay sable mouvant iny? Donc zany tena io io assemblée nationale io mihitsy ny problème. Vao niraikitra ny cafouillage iny an, iza ny voalohany tonga teny amin'ny capsat? Ny assemblée nationale taritin'ny Siteny. Teo anie no doubler ny ankizy e! Ny ankizy resako eto ny Gen Z e! Harivariva ny ankizy zay vao mba noraisina tao vao mba niresaka fa efa nisosohan-dry zalahy. Donc zany an, aiza le refondation? Déjà aloha de tsika tsy hanao tendance tsy tsaroana le resaka le resaka déclaration hoe foana ny HCC, foana ny haute cour de justice, tampotampoka eo, aa tsy foana indray aloha fa andraso kely aloha atao pause vetivety ohatran'ireny manao film mijery film de atao pause kely aloha de lasa mankany amin'ny toilette aloha le olona na hijery film na andeha nakanina vetivety de miverina avy any de zay vao atao replay de inona natao pause indray hoe aa aleo aloha nareo an mila manao déclaration hoe za no président. Dia ohatran'ny voa amnésie kely daholo tsika tao anatin'ny iray andro roa andro hoe aa tsy miteny an'izany izy ka. Ny sasany ara tsy menatra koa, ah ianareo tsy nahazo ny tiany tenenina. Ampombe tsika a! Ah tsy azonareo tsara ny tian'ny filoha tamin'ny tenenina tamin'iny, tsy hoe akory manao heviteny eo daholo ny leader d'opinion rehetra rehetra. Donc mipetraka ny fanontaniana hoe fa ino ino no atahoranao an'i Siteny monsieur le président? Moi j'ai pas ma langue dans ma poche parce que j'ai pas de compte à rendre à qui que ce soit. Te hanontany anao aho et je vous interpelle, de quoi avez-vous peur de Siteny? Qui est ce gars? C'est l'homme le plus intouchable à Madagascar. Saky nareo mamely an'i ry ry Raholidina crème ka misy poids. Saky nareo fa vao tonga eo amin'io rangahy io dia ohatran'ny voan'ny amnésie nareo. Ohatran'ny voan'ny amnésie. Ohatran'ny ah ka izao tsika moa izao interim tsy hita moa fa ah tsy azo ravana ny andrim-panjakana fa Ok. Ka ho anay dia ny hoe tsy natao le refondation fa on nous a vendu des rêves, nofy no namidinareo taminay ary tena faly zay fa nanonofy. Kinanjo ny foza iray kay nofy ihany ilay izy. Ary ny comble rehefa mifoha avy amin'ilay torimaso dia grave be le réalité rehefa tu rehefa mi-revenir amin'ilay réalité anao, oay le ty mba tsara be iny nofiko iny zany, kay nofy fotsiny ihany le ty e. Zay le izy. An! De lasa ny saiko zany mieritreritra an'izay le hoe fa inona loatra ny ny tena atahoranao an'ingahy Siteny sy ny assemblée nationale? Sa ve sa ve misy deal ke fiaraha-mitantana quelque part? Ary le fiaraha-mitantana quelque part eto ny assemblée nationale no écran eo amasonay fa iza no mi-guider ny assemblée nationale any ambadika? Tsy haiko. Ohatra misy zavatra mampieritreritra anay ihany. Mijery an'ireny le retour ny assemblée ireny aho dia le olona natahotra nitsoaka nitsoaka nanday jet privé rehetra rehetra mitsikitsiky be daholo amin'izao fotoana izao ao. Tsy haiko. Za angamba no diso mijery film espionnage. Ok. Dia ny tokony nandrasanay taminareo dia ianareo no mi-preparer ny zavatra rehetra rehetra ho an'ny olona hitondra rahampitso. Zay no nandrasanay le hoe nomanina daholo zany ny zavatra ilaina ho amin'ny election rehetra rehetra. Zany hoe fandravana hatrany amin'ny fotony. Fa itsika manao zavatra à l'envers. Mifamadika ny zavatra nataontsika. Inona no ataonareo? Mametrak'olona aloha nareo. Apetrakareo ny olonareo an! Fa tsy hoe mametrak'olona. Apetrakareo ny olonareo fa tsy ny règle de jeu no apetrakareo voalohany. Famadika ilay izy. Hanomana fifidianana nareo an! Tsy ny fitsipi-dalaon'ilay fifidianana no resahana fa ny olona aloha napetrakareo. Soloinareo tao amin'ny HCC. Tao anatina, aza adino io scenario, nisy noentina tamin'ny miaramila dia noentina nitsoaka. Dia noentina nitsoaka ny dia matahotra miaramila ve rangaha ny mipetraka eny ambony pick up dia mba ao fa mody manao garde du corps nareo zay fa hatramin'ny fa nga inona ny atahoran'ny ny membre ny HCC ho entina any amin'ny any amin'ny lapam-panjakana fa nga izy ireo misy famono dia mody hoe ah mba fiarovana anareo nefa mazava tsara fa na tianao na tsy tianao dia manaraka anay ianao dia avy eo indray dia ny CENI indray nanaovana cinéma hoe nametra-pialana daholo izy ireo sauf monsieur Thierry. Ooh! Ary tsika mahatadidy an'i Monsieur Thierry an! Mba manaova kely recap kely ry ry Malagasy, ampatsiahivo. Monsieur Thierry. Aza manao taon-dasa tsy tsaroana, fa tsy hoe akory rehefa nandalo afo fandiovana izy dia milamina momba aminy. Avereno kely, izy io rangahy io, tao amin'ny ceni. Dia izy izany no tavela dia avy eo amin'izay dia mody hoe ah efa efa vaovao daholo izao ny membre ato amin'ny ceni ka dia vonona tsika amin'ny fifidianana. Ya. Fitsipi-dalao aloha nanay ny tadiavinay, zay vao ny mpilalao. Tsy ny mpilalao no mahamaika fa ny fitsipi-dalao, règle de jeu. Inona nanay izany zavatra mahamaika anay eto ny ahy izany lazaiko satria nareo miteny hoe nareo miteny foana fa tsy milaza ny hevitrareo, ho lazaiko ny hevitray. Olona toy iza, za tsy miteny hoe iza, olona toy iza, profil toy inona ny olona mahazo mirotsaka? Satria teo no nahatonga ny problème antsika. Tokony ho apetraka izany fa tsy hoe iza nanao ceni, iza nanao an'ity. Olona toy iza no mahazo mirotsaka? Amiko dia satria ny esprit an'ny fito ny tolona dia hoe mifanaraka amin'ilay esprit de la refondation. Inona l'esprit de la refondation? Rupture totale avec le passé. Renouvellement de la classe politique malgache. Io no esprit an'ny tolona teny amin'ny 13 mai. Averiko indray, ny olona mahazo mirotsaka amiko raha sahy ianareo ka tena vonona hanao refondation dia rupture totale avec le passé. Totale! Fa tsy hoe amin'ny ampahany. Faharoa, renouvellement de la classe politique. Amin'izao, mifoha maty daholo ny antoko politika fa tsy hita trace hatramin'izay. Hanao fanambarana izahay ato amin'ny antoko izao izao izao. Poitra tapoka daholo, misy résurrection tapoka zany. Tsy fantatra hoe naninona nandritra izay fotoana izay naninona, niesona daholo. Zao lasa ah ny antoko izao dia zao, ny antoko izao dia zao. Refondation no ilaintsika, on va créer une nouvelle nation, nouvelle nation mihitsy. Opportunité zao an, hi-créer-na nation vaovao. Ny manaraka, tsy olona mpanam-bola, tsy fata-piaviana retraretra ity no mahazo mirotsaka a sans nefa tsy manana vision akory, olona opportuniste. Ary zay mangataka, ty zany fangatahanay ato amin'ny Gardien de la Révolution fanorenana miabo, hevitray ty, sao hisy hangalatra an'ity rapitso ka hilaza hevitry ny antoko ohatr'izao, tadidionareo vahoaka ty teny ty, enregistreo, telechargeo ty video ty, de ampatsahivy ny olona zay mety, misy mantsy olona tsy manana tsy manana projet politique fa ny azy mandeha mandeha à l'aveuglette, fa nanay efa mazava, nanay de mazava tsara hoe adhesion populaire vao misy candidature, zany hoe za zany ohatra, Raha te hirotsaka, tsy mahazo mirotsaka fotsiny ohatr'izao hoe ah za dia manana vola 100 millions de dollars ka dia hanomana fifidianana satria efa nividy t-shirt ary efa nanomana hélicoptère. Zay le revy teo aloha, zay le refondation iadivantsika. Fa tsy maintsy vahoaka no manolotra anao. Exemple zany, tokony hisy parrainage hoe candidat Rakoto dia misy ataontsika hoe parrainage vahoaka manolotra atany amin'ny ataontsika hoe 5000 personnes. 5000 personnes manao sonia nominatif hoe izay dia mangataka an'i Rakoto hilatsaka filoham-pirenena. Dia io 5000 personnes manao sonia io mangataka fa tsy manendry dia manolotra vola symbolique, tsy ilay vola no ilaina. Iny mantsy ilay ahitana an'ilay hoe conviction, ohatra omena mille ariary, mille ariary ohatra, Tsy ho an'le hoe ana fa atao amin'ny fanjakana. Mille ariary vidin'ny soniako. Eo no ahitana hoe tena avy any aminao le izy sa ianao miteniteny fotsiny. Dia ferana 5000 francs ohatra na mille ariary na mille francs peu importe le symbole zany. Dia amin'izay fotoana izay zany le le olona angatahan'ny ampahany amin'ny vahoaka hirotsaka. Zay ny anankiray zay. Nanay tonga dia alefanay mialoha ny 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 foto-kevitray. Amin'izay zany tena olona avy any amin'ny vahoaka fa tsy olona parachuté par les étrangers. Satria ohatra ny mamofompofona étranger, reo vahiny tsy fanta-piaviana hozy izy ny conférence des évêques hainareo. Suivez mon regard dia fantatrareo iza no tiako tenenina. Hum. Fa mifandraika amin'izay ny financement de campagne. Tokony hapetraka mazava tsara hoe ny financement de campagne dia plafonner-na, tsy mahazo mihoatra an'ny izao ariary ny financement de campagne. Débrouillez-vous avec ça. Ary ao anatin'izay plafond na plafond ana campagne zany dia zao pourcent ihany no tokony intervention avy any ivelany ary misy traçabilité hoe avy aiza le financement de campagne. Le financement de campagne ahitana an'le hoe misy force extérieure ve manao ingérence ao anivon'ny firenena. Influence extérieure, io mantsy tsy maintsy misy. Donc aminay zany apetraho ny balise hoe ok tsy maintsy raha tsy diso aho Andriamatoa Praiminisitra dia ianao no tao amin'ny Samifin ny amin'ny famotsiam-bola ao amin'ny fifidianana no tena fampiasan'olona vola maloto. Donc zany a tokony ho interdit mihitsy hoe raha vao misy olona tsy fanta-piaviana zao tonga dia mandrotsaka vola hoe ity hanohanana ny ranona avy any sauf angaha diaspora izay tena mi-adherer amin'ilay politikan'ilay le candidat. Averiko izany, parrainage avy amin'ny vahoaka, misy signature nominatif miampy contribution symbolique hanamafisana an'ilay izy, hitanareo ohatran'ireny manao pétition amin'ny internet ireny an, dia le pétition amin'ny internet ireny an, tsy vitan'ny hoe za manao pétition fa manolotra 50 centimes na un euro. Amin'izay ilay izy mantsy sérieux kokoa fa tsy le olona le hitanareo le mameno registre fotsiny. Zay le adhesion populaire. Euh, atsangano ny organisme régulateur anankiray izay manao ny vérification ny financement des campagnes. Ny compte retraretra amin'ny financement des campagnes mandeha miodina dia tokony ananan'ity organisme indépendant fa tsy amin'ny fanjakana na ministère ny intérieur. Manara-maso ny amin'ilay hoe vola avy aiza ity hamatsiana an'ity candidat ity. Tadidinareo angamba tamin'ny affaire-n'i Sarkozy resaka Kadhafi iny. Zay ilay izy. Zany naneno refondation. Raha te hanorina firenena vanona sy vaovao. Fa sisan'izay blablabla fotsiny. Manaraka an'izay ny resaka fanisana ny olona amin'ny liste électorale. Nisy soso-kevitr'i Monsieur Laza Razafiarison, miala tsiny aminao rahalahy Ramanona satria nanay rehefa hevitra tsara dia teneninay na dia tsy anay ary ilay izy. Izay nanay izany, any amin'izay tsara hevitra dia alaina daholo. Nisy soso-kevitry ny RCR nomen'i Laza Razafiarison dia ny hoe apetraka any amin'ny fokontany tsy mila financement io ny fanisana vahoaka. Dia miakatra ao amin'ny district. Dia amin'izay fotoana izay an, ny élection hozy izy an, tsy mandeha any Antananarivo intsony, ho anareo mitomany fédéralisme io, efa atombohy amin'io aloha, fa aza mbola manonofy zavatra lavitra. Io rehefa matoky amin'ny kely dia matoky amin'ny be. Porofoy amin'io élection io hoe zakantsika sa tsy zakantsika ilay mahaleo tena. Atombohy amin'ny fanisana vahoaka, atao, raisinareo an-tanana any amin'ilay fokontany. Dia miakatra ao amin'ny district. Dia ny fanisana vato hozy Laza Razafiarison dia atao au niveau an'ny district. Dia ny magistrat izay tendren'ny fanjakana no mamoaka ny valim-pifidianana amin'ny région anankiray na district anankiray fa tsy voatery ny HCC any Antananarivo intsony. Satria ny centralisation ny résultat any amin'ny HCC lasa misy fanomezana fahefana be loatra ny HCC ary rehefa be loatra ny fahefan'ny HCC dia corruptible izy. Tsy maintsy ho alaim-panahy izy. Atsika ry zalahy ambony latabatra ny milliard dia mety mba hiova hevitra ihany ny sasany. Donc raha sahy tsika décentraliser ohatra ny fitsarana bac, taloha ny bac nitsaraina taty Antananarivo daholo fa amin'izao tsaraina isaky ny faritany dia samy mamoaka ny azy, maninona tsy afaka manao an'izany na dia élection nationale aza, ny fifidianana atao any amin'ny région dia ny région tonga dia mamoaka hoe eto amin'ny district ny anona dia araka ny fanisana tsy mila mitaterina ny ny vato dia tonga dia hoe comparaison ny procès verbal. Fa raha vao ry mantsy dia eh, samy milaza hoe ah ka zao, misy procès verbal 3 sy 4 tonga aty sy ny sisa sy ny sisa. Zany hoe mila analana fahefana ny HCC fa be loatra ny fahefanareo HCC ka mahatonga anareo alaim-panahy ho gourmand. Tsy anareo irery no, miala tsiny fa tapaka, tsy anareo irery no magistrat mahay fa betsaka ny rahalahinareo magistrat ary zay mahatonga niteny aminareo magistrat hoe tokony zao nareo magistrat dia mamoaka fehin-kevitra hoe ty mba soso-kevitray. Hanao ny fifanisana vato any amin'ny faritany fa tsy miakatra any amin'ny HCC Antananarivo intsony. Dia ity amin'izay no tena ngeza be. Ity amin'izay no misy zavatra ngeza be. Misy mi-signale hono ity émission-tsika ity. Hitanareo izay, izay ny porofo fa manelingelina an'zareo ilay izy. Ka noho izany dia mangataka anareo hanao réaction mba afahantsika miaro an'ilay ilay sy ilay émission satria misy mi-signale. Miasa mafy mantsy ry ny ny sous lieutenant manao izay hi-bloquer-na an'ity zavatra ity satria tsika on dit les choses. Averiko tohizako ilay izy hoe Eo amin'ilay hoe ohatran'ny fanaon'ny namana sasany, za moa tsy zatra an'izy ity, hoe asivo réaction, asivo coeur hozy le olona zay, tsy resaka fitiavana anah akory ilay izy fa mba hahatonga an'ilay izy satria misy mi-signale ilay fandaharantsika, miala tsiny, misy mi-signale. Dia hoe Ankoatr'izay, ny mpikarakara ny fifidianana, niteny ianao Andriamatoa Filohan'ny Ceni fa hoe ny Russie no hiara-dalana amintsika amin'ny fikarakarana ny fifidianana. Dia mieritreritra ianao fa bravo be izany, za tonga dia nitsangam-bolo vao naheno an'iny fanambaranao iny. Inona nampitsangam-bolo anah? Aza adino fa ceux qui paient dominent. Izay olona manome vola no tompon'ny baiko sy tompon'ny lakile fa tsy ny vahoaka intsony. Ahoana ny inoako fa tsy hanao ingerence amin'ny fitantanana firenena ny Russe rehefa izy no mi-financer ny fifidianana? Ary miala tsiny aho fa tsy hoe sanatria milaza zavatra tsy misy fa asa fantatrareo ngamba zany hoe résultat à la Staline zany. Ho an'izay mahalala tantara, nisy fifidianana tany Russie, résultat à la Staline, à la méthode de Staline. Inona ny résultat amin'ny andron'i Staline? 95% vato azon'i Staline. 95%. Amin'ny fomba ahoana no inoako fa ny Russe iray manontolo dia nifidy azy à 95%? Izany atao résultat à la Staline. Résultat stalinien. Io koa no atahorako, ny Russe ve no hitatana ny fifidianana? Dia heverinareo fa ils vont venir juste pour vos beaux yeux? Ary tsy maintsy hiaro ny tombotsoany izy. Fa maninona izy no te hi-financer an'io fifidianana io? Anareo mamaly ny valiny. Satria ve nareo beau gosse be? Satria ve nareo mihinana mofo gasy sy menakely de tian'ny tian'ny russe? Fa inona ny andaniany vola hanohana anareo de hiteny ny sasany ndray hoe aa ka fiaraha-miasa diplomatie, justement diplomatie égale hypocrisie, tout le monde le sait. De zao le lay le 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 atahorako amilay le election zay ny russe no hanomantsy sy hikarakara an'izy de zao misy terme misy terme navoakan'ny expression ty tamin'izany fotoana zany hoe ce qui compte ce n'est pas les gens qui votent mais c'est les gens qui comptent les votes. Zany le résultat stalinienne. Averiko indray, ce qui compte ce n'est pas les gens qui votent c'est les gens qui comptent les votes. Zany hoe le mpanisa an'le vote no mi-compte fa tsy ianao vahoaka ny voter. Zay le zavatra mampatahotra ahy ka de lazaiko mahitsy be le izy. Ao anatin'izany koa ny resaka hoe fifidianana, ny fitsipi-dalao ao anatin'ny fifidianana ankoatran'izany. J'ai rien contre vous les artistes, mana-namana artiste be dia be aho mpanaraka ny pejy ato, tsy miady aminareo aho rahalahiko sy anabaviko isany fa tena Amin'ny zavatra ohatran'itony an, misy teny nataon'ny ministre ny fitsarana, tsy manadino an'iny teninao iny zay madame ministre de la justice et vous avez vous avez eu raison, de le hoe tsy misy artiste miditra ao anatina propagandy. Mifa, tadidy tsika, tadidio teny ity, ho hitantsika eo zany. Ho hitantsika eo zany rehefa tonga ny propagandy. Ya. Ka eto ny ahy zany dia zao hoe raha tena fata raha misaha miteny nareo fa tia anareo ny vahoaka, ataovy mitovy ny égalité des chances amin'ny élection. Eo no ahitantsika hoe iza no tian'ny vahoaka. Démontreo mihitsy hoe za anie ka tian'ny vahoaka e. Za tian'ny vahoaka. Dia asehoy eo ny porofony. Reo zany ny foto-kevitra izay voiziko eto, voizinay eto amin'ny fanorenana miabo, gardien de la révolution. Mazava nanay zay a, navoakanay izy zay a, fantatro fa hanao be marenina ny sasany a, fa ianareo vavolombelona samy nahita daholo teto, naheno an'izany daholo teto. Inona zany ny zavatra tadiavinay? Dia zao hoe tena mila élection tokoa zay, tsy maintsy miafara amin'ny élection anie tsika e! Za tsy milaza hoe tsy ilaina ny élection, raha mbola tany démocratique dia tsy maintsy hanao élection, sao hisy indray mantsy hanivaka hoe ah dia aiza koa zany dia tsy hanao élection tsika, oui fa iny efa game farany. Fa mialoha ny élection ataovy mazava ny fitsipi-dalao ary zay eto dia tsy hitsahatra hiteny an'io satria zao variana any amin'ny zavatra hafa daholo ny mpisehatra politika fa za hiteny an'io. Io HCC io tsy crédible aminay, io ceni io tsy crédible aminay, olonareo daholo ireo. Donc zany an, miala tsiny aho fa mba tsy hisian'ilay tantara tamin'ny 2002, mety hisy komity miaro ny safidim-bahoaka hitsangana tampoka amin'izany andro izany, satria vao miainga mihitsy ilay fifidianana dia efa hosoka. Ka tsisy hanaiky hosoka eo, zay manaiky raha vao zavatra mandeha amin'ny fitsipi-dalao mazava. Donc tsy ny fanoloana ireo olona no mariky ny refondation fa ny fanoloana ny fitsipi-dalao. Ary ny fitsipi-dalao dia izao, égalité des chances. Fa tsy maka maka mangalatra départ tsy any am-propagandy an! Nana tsy mampaninona anah anao mangalatra départ any am-propagandy. Avelao izy hanao ary e! Fa na le mangalatra départ any amin'ilay fitsipi-dalao. Eo amin'ny fanisana fanisana ny liste électorale, eo amin'ny composition ny fitsarana, eo amin'ny fomba fanisana ny vato, eo amin'ny lalàna fanekena candidature. Tokony nasiana cadre ny nareo zay hanao an'le concertation nationale mety ho te io moa na de tsy maharesy lahatra anay ary le izy satria tsy manaraka ny lalànany a de tokony ho apetraka zany sinon tsika hifandrebireby eto fotsiny sy andany andro ka aza terena ko masaka ohatran'ny voalobo-jaza izy ity ry havako. Samy maniry ny fifidianana tsika mba hisian'ny filaminana fa raha ny fifidianana indray no hiteraka korotana, responsable nareo amin'izay fotoana izay. Izaho dia eto aho zany dia efa miantso sahady, ny ahy alefako mialoha satria ny ny namako lazaiko eto hoe ny mpisehatra politika namana sasany an, tsisy miresaka an'io. Lany andro amina detail-javatra tsisy fotony io. Hoe raha vao tsy mazava ny fitsipi-dalao ary mitovy ny égalité des chances ny candidat ary tokony apetraka ny profil ny candidature terena araky ny esprit ny tolona, tsindriko tsara fa tsy hoe araky ny tian'i Jean Luc, dia efa miantso sahady any vahoaka tsy hanaiky ny valim-pifidianana. Tsy miandry an'ilay hoe efa mivoaka ny isany hoe i anona nahazo 50 pour cent, i anona nahazo 60 pour cent. Mbola le fitsipi-dalao mihitsy no misy tsy milamina dia tonga dia efa tsy valable ny élection. Manay no ataonay tonga mialoha. Mazava be angamba zay. Le fitsipi-dalao aloha zay vao ny mpilalao fa tsy sady juge et partie ianao an, ianao no mametraka ny olona anisan'ny vatonao, amin'ny fomba ahoana moa io olona olona notendrenao anisan'ny vatonao io ka tsy hiaro anao? Dette morale, conflit d'intérêt, hainareo anie zany, nareo anie mpampianatra lalàna e! Fa rehefa ianareo le izy de ozy nareo hoe aa matoky ny professionnalisme an'ireo olona ireo zahay satria olona nianatra ireo. Fa nga tsisy nianatra daholo moa hatramin'izay nefa corrompu? Satria itsika mantsy raha hiady amin'ny hoe ah miady amin'ny kolikoly, le kolikoly anie efa ao anatin'ny rà-tsika malagasy e, malheureusement. Dia hiteny ny sasany ah mila conscientisation io pasitera fa tsy aza terena fotsiny. Non, mila terena. Zay ny antony asiana ny lalàna. Terena ny olona tsy ho corrompu. Ahoana anaovana an'izany? Asio structure manery ny olona tsy ho corrompu. Inona ilay structure? Décentraliseo ny pouvoir fa aza vangongo amin'ny HCC. Satria ny HCC lasa il est le Dieu qui donne la vie et la mort. Ohatran'ny hoe ohatran'ny mahita an'i César aho le manao hoe, hitanareo le amin'ny film amin'ny film iny, efa lavo le olona dia miandry mijery ny vahoaka, ahoana César? Dia rehefa manao an'izao César dia hoe velona ianao, fa rehefa hozy César hoe ty, vita ianao! Dia ohatran'izay ny fahitako an'ilay HCC, César kely. Sitrapon-dry zalahy kely fotsiny dia potika le firenena. Donc structureo hoe fero ny lalànan'ny HCC. Dispatcheo ny fahefana mankany amin'ny magistrat hafa any amin'ny région. Dia avy eo vao atao ny confrontation ary amin'ny mamoaka an'ilay izy officiel fotsiny sisa ny HCC. Raha tena vonona amin'ny refondation nareo. Fa raha ozy nareo aa anay ny tanàna, ay mazava izy raha vao zay. Sao dia hanao ohatran'ilay teo aloha hoe an'iza hoe ny tanàna? Dia ohatr'izay koa izany ity revy ity, hoe anay, aleo izy nanandry anay an, aleoko aza ohatran'ireny tena lazainy mazava hoe anay ny tanàna, oh, inona moa no ataon'lah eo fa zay zany e, tapina ny dôla e! Fa nanah le mody vitapitahana hoe ah fanavaozana, refondation, ah fa fitiavana an'izao, ianareo tanora no tsinontsinovinay. Choisissez votre camp, le camp rasaiko eto hoe tonga dia asehoy ilay tena vrai visage nareo hoe dictature ity, zay tiana ihany io, dia efa mionona zay. Toa zay modimody on nous vend des rêves nefa des rêves bidons. Zay le izy dia manaiky zay e! Zay anie manaiky rehefa teneno hoe mangina elah fa za zao mitondra sinon lah vonoiko. Hay eny ary tompoko. Aleo aho mitsaka. Toy izay mody hoe ah eto tsisy manohana zany fa eto malalaka fanehoan-kevitra, malalaka. Avy eo rehefa ny perquisition mandeha any ambadika any dia avy eo ny sasany miteny hoe ah tsy garde du corps-ko iny fa efa efa najanona, ah tsy anona-ko iny fa zay. Fanilikilika ao aby nareo mianakavy. Dia iza zany ireny olona ireny? Efa nare resaka ary hoe tezitra ilay miaramila aty ambany grade, tena teny marina ity fa tsy ho lazaiko ny source. Tezitra ilay miaramila somary aty ambanimbany fa hoe fa nga rehefa ianareo any ambony no manao ny ataonareo ozy izy a dia afaka manao solidarité nareo be be bokotra fa rehefa le zay aty any tonga dia io sambory io fa tsy manaraka fitsipiky ny miaramila manao fanambarana ny lehiben'ny miaramila hoe tsy nirahana raha amzany io dia dia maino an'izy le olona dia ozy ny olona hoe ah! Tena tsara zany fanehoan-kevitra zany. De tezitra le miaramila kely aty ambany hoe fa ahoana ozy izy no zay tsy arovanareo? Efa manomboka tadingonongonona le bandy kely a! Hoe rehefa elisany ve zany ozy izy no mamoaka an'le volamena sy le fandeha dia mila mifanaf mila mifampiaro? Rehefa elisany ve zany ozy izy manao zany tenin'ireo olona ireo aty aminay? De rehefa zay ozy tonga de aboridana ery am facebook hoe eny e za tsy mi-justifier nataon'ilay miaramila. Fa hitanareo amizay le leadership ao Madagascar. La loi est fait pour qui? Ho anay vahoaka madinika? De aiza le refondation? Tsisy. Donc zay mahatonga miteny hoe rehefa tianareo atao mazava le fitsipi-dalao de ataovy teneno mazava. De amizay zay mionona. Mionona anaty ranomaso sy sento dia manandra-bavaka sisa Andriamanitra ô, miandry ny rariny avy aminao izahay. Fa eto izay sady tsy akany tsy avarafara, tsy an'ny tsy an'ny atsy ny tsy an'ny eroa. Voilà, zay angamba no teny fa manjary lava loatra ny teniko. Misaotra anareo naharitra nihaino amin'izao andro atoandro izao an. Mirary soa antsika rehetra rehetra. Samia tahin'Andriamanitra amin'izao 13 mai en plus mifanojo tsara ao anatin'ny tolona takian'ny vahoaka malagasy hatramin'izay izany atao hoe fahamarinana, justice, droit, liberté izany. Misaotra tompoko.